Faly miarahaba anao manokana amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo a. Ny Ezekiela toko faha-47, andininy faha-9, tapany faharoa, dia izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra hoe, Fa nony tonga ao ity rano ity, dia ho sitrana izy ary ho velona izay rehetra idiran'ny ony, izay rehetra idiran'ny ony. Ry havana, izay rehetra idiran'ny Tenin'Andriamanitra sy idiran'ny fanan'Andriamanitra dia tsy maintsy mahita fanasitranana ary tsy maintsy mahita fahavelomana. Tsy maintsy ireo roa ireo farafahakeliny zavatra tsy maintsy hitranga amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Manaiky hidiran'ny Tenin'Andriamanitra, hiatraika ny Tenin'Andriamanitra sy ny Fanahy Masina. Manasa anao ary androany andao hanaiky hiaina araka ny Tenin'Andriamanitra ary tena hanaiky hiaina araka izay asain'ny Fanahy Masina atao fa miomàna ianao, hanasitrana anao Izy ary hamelona anao Izy. Ho tahiana manokana anie ianao. Tsofiko rano, hamangy anao matetika anie ireo Tenin'Andriamanitra sy ny asan'ny Fanahy Masina ary hikasika ny fiainanao manokana. Amen.